Karijavola sy Trimobe. Taloha ela be hono, tao amin'ity tanàna iray lavitra andriana dia nisy ramatoa iray bevoka ka ratsiana saonjo. Nolazainy ny vadiny fa tsy ho azony ilay ao an-kibony raha tsy homana saonjo maro izy. Vaky loha mihitsy ilay rangana andre izany fa tsy mba fahita teo an-tanàna mantsy ity hanikotranyity. Indrisy raha havako hoy izy ny sento fa ny sahan'ny Trimobe ihany no misy izany. Olona vaventim-pihinan'olona hono izany Trimobe izany ka zary natahorana fatratra. Nasesiky ny haten-dakanina kanefa ilay ramatoa ka zary nadino ny ambakin'ny taony. Ndeha hangataka iray any aminy aho, hoy izy tsy tonga sainany amin'izay teny nambarany akory. Lasa tokoa ilay ramatoa namonjy ny sahan'ny Trimobe ka nangataka saonjo taminy. Mainty fanahy ilay biby olona kanefa tsy tia mahakambongady ny tahaka ny maka izy fa naleony foana mampiasa saroro sahala amin'ny kiotofetsy. Eny hoy Trimobe, atero kahalao ny fiainana ka omeko anao izay rehetra tianao ato an-tranoko. Fa raha avy any aminao aho indray andro any, dia mba omeo ahy koa izay rehetra tiako. Sodoka nitondraka ny homanan-jara ramatoa ka dia nanaiky tokoa ary tsy nisaina izay mety ho vokatry ny safidiny. Nanao izay daniny kibony teo izy ka voky dia voky mihitsy ary nahazo aina ilay zaza tao an-tsarotrony. Teraka ramatoa volana vitsivitsy taorian'izay ka nomeny anarana ilay zazalahy hoe Karijavola. Taona maro taty aoriana dia nandalo tao an-tanàna Trimobe naka ilay takalopatsa vidim-pihinanana. Tazan'ilay zazalahy ny lalao teo an-tokotany ka fatany avy hatrany fa io no angatahany amin'ny ramatoa. Omeo ahy ilay zanakao, hoy izy, fa tsy nahazo aniny ianao raha tsy nihinana ny saonjoko. Ankana tsy nahateny ramatoa saingy toky efa nomenany azy ka tsy azony nivalozana. Nanaiky tsy fidiny ny anao vavy kanefa mba nangataka andro ihany. Omeko anao tokoa ny zanako, hoy ravehivavy, kanefa aleo mba ho fahanako andro maromaro izy aloha, dia alaivo rehefa matavy. Totolotra tsy azo laviny izany hoy Trimobe tany an-tsainy, fa izy no hanatavy mo izaho no homana. Eny ary, hoy ilay bibilahy nitsiky toakary, fa hiverina aho afaka 3 volana. Nanafatra azy farany kanefa ramatoa hoe tsy tiako hitan'olona ny hakanao ny zanako fa afaka 3 volana katroka, hoy izy, dia mandeha any an-tsaha fiandrasany ankizy omby, dia anontanio izay mianarana hoe Karijavola. Zakandrivotra moa ny teny ka nentin'io teny am-pototsofin'ilay zaza. Ny orokoditry Karijavola nandre izany rehetra izany tany alatrano. Tena namidin-dreniko aho, hoy izy latsa-dranomaso. Tsy nanaiky ho resy nefa ny zazalahy fa nitady izay hevitra hanavotany ny ainy. Noho ny tonga ilay andro ratsy tsy niandrasana kanefa tamy dia nilalao teny an-tsaha teo am-piandrasana omby ireo ankizy. Aviany ianareo rehetra, hoy Karijavola mantsy ireto namany. Tonga hitady ahy eo Trimobe anio, ka rehefa tonga izy ka manontany hoe izy ilay Karijavola, dia samy isika mamaly hoe izaho, dia nanaiky ireto voahafatra. Tonga tokoa ary ilay biby olona ka nanontany ireto ankizy hoe iza aminareo ilay antsoina hoe Karijavola, dia gaga izy nahita ireto farany samy nanangatanana. Tena fitaka ity, hoy izy. Lasa nitaraina tany amin'ny ramatoa ny lahy ka hoy ilay voalohany hoe tonga avy indray rapitso fa hampanaoviko salakamena ilay zanako, ka izay misalakamena no izy. Takatra ilay zaza kanefa ny hevin-dreniny noho ny nampiakanjo azy izy. Nalainy avokoa ny salakamena tao an-trano ka noho ny tonga tany an-tsaha dia nomen'ireo namany ireny. Samy mandraisy mitafy amin'itony ianareo, hoy izy. Dia kivy ratsy indray Trimobe nahita ireto zaza maro ny salakamena. Tsy nody ny biby olona io alina io fa nihery ka nitazana ireto ankizy avy lavitra. Noho ny ela dia reny ny fampiantso tamin'ny anarany ihany iretsy mpilalao ka zary fatany amin'izay hoe izy ilay Karijavola. Noho ny nodiny masoandro ka nosarany sampanana ny dian'ireo ankizy
dia nobedainy trimbe ka rija vola ka nentiny nody. Bibilava no sinambitra ankizy moa ilay zazalahy ka tsy hafa nikofoka. Noho ny tonga tany an-trano dia nampangotraka rano trimbe hahandrona ilay azany. Na tokony teo ampatana ilay vilany be feno rano dia noharoharoiny teo. Noho nitazany karija vola niondrika nijery ny tao anaty vilany nefa ilay nakazy, dia novelesiny tamin'ny vato ny hatony ka tafondrika ny lona tao anaty rano mamay ny lohany. Voalavo ny sangy an-daveniny ity trimbe ka ditsoky ny nataony. Io fa dangy lehilahy loza. Hafaliana tsy omby tratra ny an'ilay reny no ny tafody karija vola ka nanambara taminy fa maty ny trimbe. Soa fa mbola ao ilay Andriamanitra mpiaro ny madinika. Tompoko lahy sy tompoko vavy, aza varian-komana izay omena an'io fa tsinjovy ilay takalopatsa vidim-pihinanana any aoriana. Mahaiza mandinika ary fa andrao dia tsy mahaleo ny sarany ny vidiny. Angano, arira.